Maro ireo tanàna izay manodidina ny ala Tahiry anatin'ny foko tany roa ambin'ny folo. Ny foko Mahafaly no betsaka indrindra any ary manaraka izany noho ny fifindramonina dia ny Tandroso ny Tanosa. Amin'izao dia hita fa maro an-trano ny tokantrano any an-toerana. 7 roa ambin'ny folo eo eo ny isan'ny zanaka ary mihamitombo ny vehivavy manano tena mitaiza irery ny zanany. Izany koa dia noho ireo lehilahy manambady betsaka sy ireo ankizy vavy tsy ampy taona miteraka lo loatra ka misaraka amin'ny ray aman-dreniny. Satria miankina amin'ny fari-piainan'ny olona sy ny toe-javatra iainany ny fihetsika ataony dia ilaina ny manaraka akaiky izany izay tarihiny ireo tompon'andraikitry ny ala Tahiry. Arahi maso voalohany amin'izany ny fiovaovan'ny vidin-javatra eny an-tsena toy ny sakafo isan-karazany dia ny katsaka sy ny voanemba, ny hanin-kotrana samihafa anatin'izany ny voamanga sy ny mangahazo ary ny vary. Hita amin'izany fa nihamafy ny fiainan'ny olona indrindra tamin'ny taona 2020, taona izay niakaran'ny vidim-bary avy 30 isan-jatoeny mihoatra ny teo aloha. Teo koa ny fiakaran'ny vidin'ny mangahazo izay 1,000 ariary ny singany 3 tamin'ny taona 1920 dia 2,000 ariary izy amin'izao. Io fiakaran'ny vidin'ny vary sy ny mangahazo io moa dia noho ny tsy fisian'ny vokatra noho ny tsy fampian'ny rotsakorana. Ankoatr'izany dia narahana akaiky koa ny fahasalaman'ny mponina nanomboka tamin'ny taona 2020. Izany dia hiara-miasa amin'ireo toeram-pitsaboana isan-tokony any an-toerana izay anangonana ireo ilaina rehetra momba ny fahasalaman'ny mponina any. Misy ihany koa ny fanadihadiana mivantana ny isantionan'ireo tokantrano manodidina ny ala Tahiry sy ny mpitsabo nentim-paharazana izay mitarihy ny tompon'andraikitra izany fanaraha-maso ny fahasalamana izany. Hita tamin'izany fa ny tazo no aretina mpibahazo indrindra, indrindra ho an'ireo zaza sy ankizy izay latsaka ny 10 taona. Maro amin'ireo mponina no tsy manatona mpitsabo any amin'ny toeram-pitsaboana fa miandany amin'ny fitsaboana nentim-paharazana noho ny fahalaviran'ny toeram-pitsaboana sy ny fahatokiana kokoa ny fomba malagasy. Ho fampandrosoana ny olona any dia misy ihany koa ireo fanohanana ny fikambanana samihafa sy ny sekoly amin'ny alalan'ny ofana sy ny fizarana traikefa. Anatin'izany ohatra ny asa fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana miaraka amin'ny sekoly manodidina ny ala Tahiry izay hiara-miasa amin'ny Smile for Madagascar amin'ny alalan'ny fanofanana ny mpampianatra amin'ny fomba fampianarana any an-tsekoly. Ao koa ireo asa fikolokoloana sy fanatsarana ary fanamboarana ny sekoly izay hianaran'ny ankizy. Misy koa ireo mpianatra izay voafantana manokana ny fianarany any Betioky izay misy sekoly tsy miankina hianaran'izy ireo. Amin'izany dia arahi maso akaiky izy ireo mba ahafahany mifantoka amin'ny fianarana. Ho fanohanana hatrany ny asa fampianarana dia misy koa ny kantina izay fanampiana amin'ny fambolena tarihy ny Model School Project. Izy io ny sekoly kely fambolena zany tena hoe marina aminy. Eto zany ilay olo no nampianarany mba hakatahaky mba hiadiny amin'ity kerekere ity manko tena hoe mipalaza ny ato. Entiko fiaraha-miasa mponin'ny fotony mba hahazoana vokatra ho sakafo mpianatra ny Model School. Eto moa tsy hay fa maro tana mbolea eto ary tena hoe le mampiasa zay zany tena hoe soa satria raiky toy zao kelikely, raiky toy bebe nefa tany eo samby hany raiky. Karazany maro tokoa ny zava-maniry vokatra tsara ao toy ny akondro, ny papay izay maniry tsara ao, ireo legioma samihafa tsy fahitany amin'ny toerana mafana nefa azo amin'irenany noho ny fampiasana compost toy ny baranjely sy ny karoty ary ny courgette sy ireo hafa maro. Ho fanampin'izany dia noentany ireo ray aman-dreny mpianatra handray andraikitra bebe kokoa amin'ny fandrahoana ny sakafo mpianatra. Ary ho fanomanana sahady ireo zaza hianatra dia misy ny fanofanana ny reny sy ny zaza momba ny fahadiovana sy ny fahasalamana. Ampitaina amin'izany ireo fihetsika tokony atao ho fanazana ny fahadiovana rehefa misakafo sy ny fampahafantarana ireo karazana sakafo maro loko hita any an-toerana ka ara-pahasalamana sy misy ireo ilain'ny vatana rehetra.
Hitar fa maro ireo asa izay ilaina sahanina sy ara-maso mba hahazoana mifandray sy miara-miaina amin'ireo mponina manodidina ny alatahiry be za mahafaly.